valopolo isanjato ny tahany fahasimbana ho an'ny distrika ny Soalala noho ny fandalovan'ny Rivodoza Belona. Olona iray no namony ainy. Miravina ny disadisa eo amin'ireo tanora ao amin'ny fokontany Aranta sy Fiofio eto Mahajanga. Nisy ny fampihavanana nataony iray aman-dreny avy amin'ireo fokontany Rotonta. Ny tombo avy telo eny noho ny tamin'ny taona lasa ny fitarainana voarainy Bianco eto Mahajanga tamin'ny taona 2024 ity. Teratany Belge noho ny salotra ny fanamina mavo nandresy teto Mahajanga nandritra ny fifaninanana azakazaka amin'ny bisikilety fiodinana ny Madagasikara. Ireo no lohatenim-baovao arahinao amin'ity talata 10 Desambra ity, tateriny Aldora Kotoarlala. Atoandro ny talata 10 volana Desambra taona 2024 manolotra ny fiarabana ho antsika rehetra izay manaraka ny radio télé nakay amin'ity atoandro ity, fotoana ny fampahalalam-baovao koa manasana mba anaraka izany hatramin'ny farany. Mandidina ny fandalovan'ilay Rivodoza Belona tato anatin'ny Faritsyboeny no anomboantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Tany amin'ny distrika ny Soalala no niditra antanety ny Rivodoza Belona omaly tokony tamin'ny 5:00 teo. Misy ny akony makasika ny fandalovan'izay Rivodoza Belona tany an-toerana izay. Teo ihany koa ny fahasimbana noentiny tao amin'ny tanàna ny distrika ny Soalala. Hoarantsika ny fanampanazavana. Ny distrika ny Soalala no tena nitondra takaitra tamin'ny fandalovan'ny Rivodoza tato anatin'ny Faritsyboeny ny alatsinainy 7 Desambra 2024. Raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana sy ny tatitra nomeny bromsana ny loza voajanahary na ny BNGRC dia mahatratra 20 isanjato ny fahasimbana. Olona iray no namony ainy ary telo no tsy hita hatramin'izao. Efa miverina miloany ny toetry ny andro amin'izao fotoana izao raha ho an'ny Mahajanga tapo-tanàna. Isorana Andriamanitra fa voaka somatsara ny faritra Boeny ny cyclone intense Belona tamin'ny 3 maraina teo. Amin'izao tsika miresaka zao dia ao anatin'ny alerte bleu ny faritra Boeny ray manontolo. Izany dia midika fa verina mianatra ny mpianatra, verina miasa ny mpiasa. Ho an'ireo izay andrika kosa dia entanina anaraka ny toromarika izay omeny ny APMF. Ny vokatra vonjimaika moa izay eo am-pelantanana napetraky ny fandalovan'ny cyclone iny ho antsika teto amin'ny renivohitry ny Faritsyboeny dia misy moa ny fiakaran'ny rano, nisy ireo trabona fa tsy nisy kosa ny ainana fohy. Ary ny any amin'ny distrika ny Soalala no indrisy fa misy ny ainana fohy noho ny vokatry ny fandalovan'ny cyclone iny. Ho antsika manokana amin'ny ankapobeny dia isorana ny vahoaka rehetrarehetra nanaraka ny toromarika izay napetraky ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny ary isorana ihany koa ny tompon'andraikitra rehetra teto anivon'ny faritra Boeny nanao ny ainy tsy zavatra mba nafahana ny fe ary niatrika somatsara iny cyclone intense Belona teo iny. Miisa 700 ireo traboina ao amin'ny distrika ny Soalala amin'izao. Ho an'ireo distrika hafa mandrafitra ny Faritsyboeny kosa toy ny Ambatoboeny, Mitsinjo, Marivoay, Mahajanga faharoa tsy nisy natahorana ny fandalovan'ny Belona. Tahaka izany koa ny teto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany. Ny teto amin'ny bord de la mer no nahitana fiparitany ireo vato tamin'ny arabe. Niakatra manko ny ranomasina, mafy ny onja ka nanaparitaka n'ireo vato tamin'ny sisin-dranomasina ny tolakandro ny alatsinainy 7 Desambra. Izay ny zavanisy nandritra ny fandalovan'ny Rivodoza Belona tato anatin'ny Faritsyboeny ary isan'ny voakasika mafy tamin'izany ny tao amin'ny distrika ny Soalala. Manoloana izay indrindra dia misy ny vahiny horaisintsika ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Andriamatoa Sebasy izay mitarika ny Sebasy Group. Izy isan'ny zanaka ny distrika ny Soalala ary anisany ihany koa nilatsaka hovidiana tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo iny. Miaraba ny Andriamatoa Sebasy tonga soa eto amin'ny radio télé nakay. Ya, miaraba tsika rehetra manaraka fandarana. Miaraba manokana ho antsika vahoaka any Soalala ary makahery ary mampitraka ary miara-miory aminareo
ny tenako sy ny mpikambana rehetra ato anatin'ny fikambanana zay taritiko na eto Mahajanga na ivelan'ny Mahajanga. Ireny ny zava-nisy izay nitaterina tato anatin'ny fampahalalam-baovao teo reny, ahoana ny fomba fijerinareo amin'ny mahazanaka ny distrikany Soalalanareo, inona ihany koa ny hetsika mety ho ataonareo? Ia, eto moa zany mandraroatra miantso ny fikambana ny zanaka pelezan'ny Soalala eto Mahajanga mba hampiantso fivoriana maika androany hariva, andinina sy anaovana vonikava matratra zany, ary miantso koa ny fikambanana rehetra na zanaka Soalala na tsy zanaka Soalala satria gasy iray ihany io. Ny Sebasy groupe manokana moa zany dia afaka 2 andro eo dia misy ekipa hidina manokana zany hamonjy zay vonjena maika aloha. Fa ny zavatra voamafy tena voamafy zany zavatra azo lazaina eto zany ny distrikany Soalala amin'ny ankapobeny fa indrindra ao tampon-tanànan'ny Soalala dia fokontany iray atao hoe baly. Tao zany no nisy namoiny ainy io zany zazakely tena mampalahelo, zaza 3 zany no maty dia iray tsy tapopoka, ary io fokontany io dia rava tanteraka, tsisy trano mitsangana intsony amin'izao ora itenenantsika zao. Izay ny zava-nisy tany amin'ny distrikany Soalala. Iresaka kely antsika mahakasika ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo iny, ahoana ny fivoaran'ny zava-misy sy ny vokatra vonjimaika tsy ofisialy amin'izao? Ny vokatra vonjimaika tsy ofisialy zany dia efa fatapoko fatapirenena zany na hatrany Soalala na hatrany eto Mahajanga, dia ny tenako zany no mitarika vonjimaika ho ben'ny tanànan'ny Soalala. Fa mino aho zany ihany koa no hivoaka any amin'ny tribunal administratif satria ny marina tsy mba maty. Ya, ny amezantsika ny resadresaka teo, raha misy ihany koa ny hafatra ho an'ny mpanaraka antsika. Ny hafatra zany dia mbola mamerina za fa ho antsika zanaka pelezan'ny Soalala dia miantso anareo tompona andraikitra mba mpiantso ny zanaka Soalala rehetra hivory maika androany hariva, ianareo any mahay toerana, efa fankalala numéro-ny telefony antsika dia andinina sy andraisana fipetra maika zay tokony ho vonjena maika, fa tena voa zany ny tanànantsika, ary mamerina ny fankahirezana sy ny mirary fiononana feno ho an'ireo ray aman-dreny, satria tsara marina eto fa ireo ankizy 3 ireo efa voalevina tamin'ny maraina teo tao fokontany baly zanak'olona ray zany izy ireo, zazaray tapo, ary iray mbola ankizy koa izy io mbola tsy tapopoka hatramin'izao, mbola ifampitadiavana zany ny razana, ka mankahiry anareo baly ho avy tsy ho ela ny ekipan'ny Tafara Marombaka, tsy amelanareo irery ny ekipan'ny Tafara Marombaka fa eo akaikinareo hatrany. Tafara Marombaka dia ho an'ny vahoaka araka ny teniko mbenimbeny. Ya, dia ankasitrana Andriamatoa Sebasy izay mitarika ny Sebasy groupe ny vahiny teto amin'ny radio telenakay, mitondra an'izay tsara ho fantatra avy any amin'ny distrikany Soalala izay. Mankasitraka. Sotra. Izay ny zava-nisy tany amin'ny distrikany Soalala, fa ho any amin'ny fokontany Aranta sy ny fokontany fiofio kosa antsika amin'ity vaovao manaraka ity. Nisy ny disadisa sy ny ady teo amin'ny tanora tao amin'ireo fokontany rotonta ireo, ny farany herinandro lasa teo nisy ny fampihavanana izay nitarihan'ny olon-dehibe avy eo anivon'ny fokontany fiofio sy ny fokontany Aranta, ka ny fionana teo amin'ny lalao baolina kitra no nentina nanamariana izany rehetra izany. Fanampanizavana. Miravina tanteraka ankehitriny ny disadisa nisy teo amin'ireo tanora avy ao anatin'ny fokontany Aranta sy ny fokontany fiofio no ny fampihavanana nitarihan'ny ray aman-dreny sy ny olon-dehibe avy amin'ireo fokontany rotonta ireo. Nanamariana izay indrindra ny ady baolina kitra ny aona ny tanora avy amin'ireo fokontany voalaza teo aloha ireo tao amin'ny kianja filalaovam-baolina Ambalangonko Aranta ny alady fa 9 Desambra tolakandro. Ka androany ma zany ny fotoana ny fampihavanana ireo tanora roatonta fiofio sy Ambalangonko, ka eto ma zay dia nanasa ray aman-dreny sy nanasa mpanao gazety mba hanambara atsika mponina eto Mahajanga zany fa efa milamina fokontany roa izay nisy disadisa izay tatatain'olona tamin'ny aina manjery hafa teo isan'andro, ka eto zahay roatonta eto
to solotenany ray aman-dreny avy fiofio sy avy ambalaonko fa efa tena lamina be zany zahay fa de mangataka koa zany zahay ny fokotany sasasasany mba akataka ny zavatra ohatry ty fa ity zany zavatra tokony ampilamina tanànatsika. Raha ny zava-misy moa de efa tsika faleonana entre fifio sy aranta zay moa vety aranta ambalaonko de misy le tatomboka mesiny entre fifio sy aranta iny de nandeha moa iny resaka iny fandroany tena naravina tanteraka le izy tanteraka zany hoe nanaovana zay lalabolina kitra mahafinaritra liona ny olona ndehibe avy ao fifio sy avy vety aranta am'izao zavatra hitantsika zao ngamba ny vahoaka avy any fifio tonga eto amin'ny terany aranta mihitsy mandray an'izao fampihavanana zao amin'ny alalan'ny bolina kitra akizy kely avy any fifio tanora avy any fifio milalao eo ary ny olondehibe avy eto aranta samy milalao eo fandray tanana ampiralaina satria zay moa le hoe tany misy olobe tsy miady zaza de angatainao asika amin'ny tanàna majanga ty rehefa misy zavatra mandalotra zao tsy tokony hisy resaka akaifapitoizana fa hitsangana tahaka nitsanganana zao ny président tanora Rotota no mampiavana an'izay zanatsika reo tanora reo de milamina ny tanànatsika tahaka ny zonanay zao de milamina ny fifio sy aranta ny tanora sy ny olondehibe fandray tanana. Raha tsy aivina de nisy ny fifandonana tamin'ireo tanora ireo ka izay no nanaovana izao fampihavanana izao. Izay ny zava-nisy tamin'ny fokotany aranta ny farany herinandro lasa teo. Zao kosa dia iverenantsika kely ny vaovao mahakasika ny fivoaran'ny toetry ny andro eto Madagasikara atao anatin'ny fariboeny raha ny marimarina kokoa. Omaly no nandalo tato anatin'ny fariboeny ilay rivodoza Belna ary nandravarava tany amin'ny distrika ny Soalala sy Mitsinjo iny. Hoarantsika atao anatin'ity fanadidina ity kosa ny fivoarany mety ho toetry ny andro amin'ity anio ity. Hoarantsika. Toy izao manaraka izao ny vaovao mahakasika ny rivodoza Belna anio atalata fa 10 Desambra taona 2024. Tamin'ny 10 ora maraina teo dia tao amin'ny commune Nandramo, district ny Morafeno B no nisy ny foibe n'ilay rivodoza Belna. Ny ena 520 km isan'ora ny rivotra entiny ary mitondra tafiotra 70 km isan'ora. Mianatsimo ka mahatratra 12 km isan'ora izy. Araky ny vinavina dia tsy feno intsony ny fepetra manambara loko mena ho an'ny faritra voakasika izany. Mbola mitohy ny orana any amin'ny faritry mena be sy melaky ary ho betsaka ihany koa. Toy izao kosa ny fanambarana mahakasika ny loko manga izany hoe mila mailo hatrany ny faritry Boeny, Melaky, Menabe, Kandreo ary Maheva tanàna iny. Filazana miloko mena mikasika ny rotsakorana kosa ny faritry Menabe sy Melaky. Foana ny filazana loza voarain'ny faritry Bongolava. Entanina araka izany ny mponina rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny manampahefana eny fotony. Ireo mpampiasa ranomasina eo anelanelan'ny Mitsinjo sy Morondava kosa entanina mba tsy hiandrika mandra-pahalasany loza. Etsy andanin'izany noho ny fandalovan'ny rivodoza Belna dia tombana nahazo rotsakorana mihoatra ny 100 mm ny faritry Menabe iny manomboka ny 10 Desambra ka hatramin'ny alarobia 10 Desambra taona 2024. Isy fiakarany noho izany ny reniranon'ny Morondava ao anatin'ny 420 ora ho avy. Mety ho tratry ny refy fanairana 2 metatra ao amin'ny mari-pandrefesana ny ahavon'ny rano ao Antanambao izay ao an-tanànan'ny Morondava noho ny abetsahan'ny rotsakorana voavinavina. Mbola tazomina ny fanairana loko mavo izany hoe loza manambana ao an-tanànan'ny Morondava. Izay ny amin'iny fa hoarantsika kosa ireo filazana izay voaray teto amin'ny radio ty lenakay amin'ity atoandro ity. Filazana manjo salamy fahatelo amby roapolo anjiny ny fahaefatra enina dia mandeha mamakivaky loasa akaiky ny fahafatesana azy ao dia tsy atahotra loza amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandranesana ianareo avana sy tapaka fa ny ava malalanay Rakotovao Jean Denis comptable retraité tao amin'ny Sarlakos dia natsony ireo ojany aminy teo amin'ny fahaenina amby taonany. Ny razana dia miainga ao an-trano ny ao an-tsara mandroso ambany lot 19 parcelle 69 ambany ny bassin amin'ny 2 ora tolakandro ary hoentina novambeloma farany ao amin'ny FJKM zona vaovao mialoha ny tondrana azy any amin'ny fasandrazany any Ambotromanjaka Antananarivo. Izao no solo ny filazana ho an'izay rehetra tratrantso. Filazana olona very.
Niala tao an-trano omaly alatsinainy 7 desambra maraina ikantoniana Hortensia mipetraka eny amin'ny fokotany Mahatsinjo ka tsy mbola niverina hatramin'izao. Andeha hividy charbon aty amin'ny vila no nialany tao an-trano raha ny fanazavana ireo fianakaviana. Salama saina tsara izy io, 20 taona, saingy vao 10 andro eo no natongavany teto Mahajanga avy any Fianaratsoa. Iangaviana ary izay mahita azy mba hanatitra azy io ao amin'ny fokotany Mahatsinjo na koa aty amin'ny RTN na iantso ny laharana 034 44 978 88. Manantena ny fiara-miasa antsika rehetra. Hotoizantsika ny fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Omaly fa 7 ny volana Desambra no andro maneran-tany iadina amin'ny kolikoly. Ho antsika teto Mahajanga manokana tsy dia nisy ny fanamarena izay fa ho an'ny nasionaly dia tany Toliara no nanaovana ny fanamariana ny fankalazana ny andro maneran-tany iadina amin'ny kolikoly izay. Ho arantsika ny fanampanazavana iarana amin'ny Judith Rakotovao. Tsy misy fampandrosoana ny firenena raha toa ka mbola misy ny kolikoly. Anisan'ny nanao soniny fifanarahana raisam-pirenena momba ny ady amin'ny kolikoly ny firenena malagasy. Tsaroana izany isaky ny 7 desambra 2024. Manome vahana ny fahantrana ny fanaovana kolikoly ary sakana ho amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara. Loha hevitra noraisina tamin'ity taona ity ny hoe fiara-mientany daholobe eo amin'ny ady amin'ny kolikoly mampisy fandriam-pahalemana sy filaminana. Raha teo amin'ny 700 teo izy tamin'ny taona 2024 dia amin'izao fotoana izao tafiakatra any amin'ny 700 any ny fitarainana voaray amin'izao fotoana izao. Mety inona ny dikan'izay satria misy mipaikady izay mety mihiby ankoa hamporisiana ny olona hitoro-trangana kolikoly izay tafiditra anatin'ny paikady pirenena idina kolikoly izay. Ka ny anton'izay rehetrarehetra izay zany dia midika ny fijoroany tsirairay ny olo-pirenena izay hiady amin'izany kolikoly izany. Eo ihany koa ny fatokisana apetraka amin'ny bianco ihany koa hoe tia raha ilay fitarainana fa akinay aminareo. Voarainay daholo reny anjaranay ny mijery inona ny fandikan-dalàna mahakasika ny kolikoly ao anatin'ireny rehetrarehetra reny. Ny faharoa manaraka an'izay ihany koa tsara fantatra antsika fa matoa betsaka ilay fitarainana voaray dia betsaka zany ilay endrika kolikoly mbola misy koa amin'izay fotoana izay. Ny tombo avy telo eny ny fitarainana voarain'ny Bianco eto Mahajanga raha ampitahaina tamin'ny taona lasa. Zavatra telo ny tena tsara ampitahaina ao anatin'izay ady amin'ny kolikoly izay. Mila mitandrina ny olona izay misanan'isa-panjakana eo amin'ny fitantanam-bola panjakana satria betsaka ny antsointsika hoe détournement de deniers publics na ny fanidikidinana vola panjakana. Io zany dia tsy azo leferina mihitsy ny zavatra io. Ny faharoa ny resaka marché public na ny tsenan'asa-panjakana betsaka ny vola panjakana very sy ny fantiantoka amin'ny fanjakana mahakasika an'io resaka marché public io. Betsaka zany ny ataontsika hoe famoaham-bola nefa tsisy akory n'ilay asa na tsy mifanaraka amin'ny vola mivoaka ny asa izay vita. Reny dia tsy maintsy anokafana fanadihadiana avokoa. Tafiditra anatin'izany reny resaka subvention reny na resaka vola eo anivon'ny resaka CLD reny izay azahoana fitarainana betsaka amin'izao fotoana izao. Ny fahatelo afatra ho antsika izay tompona andraikitra panjakana izay misanana io asa-panjakana io indrindra antsika manam-pahefana ao anatin'izay dia ny hoe tandremo ny fanararaotana ny fahefana. Ny fahefana izay ananantsika dia fahefana indramina ary fahefana avy amin'ny vahoaka. Ny dikan'izany ny vahoaka no lehibetsika ka noho izany metezany tsirairay ho modely eo anivon'izay sampandraraha misy anazy indrindrandrindra manoloana ny vahoaka izao betitsika. Tany Toliara no ivon'ny fankalazana nasionaly ny andro iraisam-pirenena ho any ady amin'ny kolikoly teto Madagasikara ny alatsinainy 7 desambra 2022. Vaovao manaraka kosa napetraka atao anatin'ny farisboeny ny fitaovana iray fanamorana ny fampananana asa na ny antsoina hoe SRE. Tonga teto Mahajanga ny tale général ny fampiroboroboana ny fampananana asa eo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny lalàna sosialy. Ny sabotsy lasa teo nametraka izany rehetra izany. Judith Rakotovao no mitatitra ny fanampanazavana. Hatsaraina ny fampananana asa ho an'ireo tanora tsy anasa eto amin'ny faritry boeny. Napetraka ny SRE na Système régional de l'information pour l'emploi
fitaovana iray na site web ahafahana mahalala vaovao momba ny tontolo ny fampananana azy. Ny Italia Jeneraly ny fampiroboroboana ny asa eo anivon'ny Ministera ny asa sy ny fampananana asa no tonga teto Mahajanga nametraka an'izany ny sabotsy 7 Desambra teo. Zay ministerany fampananana asa no mendraikitra an'izay. Koa dia zay ny antony izy io miazakazaka manenjaka ny firoboroboan'ny teknôlôjia zany ny ministera mba hanamora ny fampananana asa ho an'ny tanora tsy ankanavaka manerana ny Madagasikara. Zany hoe culture entrepreneuriale zay no tanjon'ny ministera nametrahana an'izao SRE izao. Ao koa hitantsika ny statistique mikasika ny emploi, statistique régionale, nationale hita ao amin'io ady daholo. Tsy tsony zany ny fampantany hoe firy ny tsy anasa, aiza misy tolotrasa, ohatra zao hoe ny tolotrasa avy any amin'ny eto amin'ny faritra Boeny dia any Antananarivo any mipetaka ny affichage. Tsy zay tsony zavatra misy fa eto an-toerana dia afaka mahita daholo ny tanora rehetrarehetra dia misafidy izy hoe misy tolotrasa ohatran'izao ny eria dia ao zany ny mpampiasa no manao ny entretien sy manangona ny CV. Nisy ny fanomezana fampiofanana ho an'ireo tanora taorian'ny fametrahana n'ity fitaovana ity. Ny sabotsy 7 Desambra teo teto amin'ny Chambre de Commerce ny Mahajanga. Voalohany dia mba hitovy ny zo azon'ny tanora rehetrarehetra zay tsy anasa amin'ny fampananana asa, dia koa hanamora ny famoronana asa ho an'ny tanora sy ny fitadiavana asa. Zany hoe be dia be ny tombotsoa azo afaka mandray ny fampiofanana ny tanora amin'ny alalan'io satria en ligne zany anaovana ny formation. Afaka miditra koa ny mpampiasa zay manana tolotrasa ka amizay dia mifanerasera ao ny offre sy ny demande ka moramora ho an'ny tanora sy ny entrepreneur zany ny fifandraisana ny fiaramiasa. Tanteraka ny natao hoe emploi décent pour tous, fampananana asa mendrika ho an'ny rehetra. Tanjona ny ananana asa mendrika sy mahavelona indrindra ho an'ireo tanora izay eo ampitadiavana asa. Izay mahakasika an'iny fa tany amin'ny fokontany Amborovia kosa no nanaovan'ny fikambanana Gasikarana eto Mahajanga ny fizarana sakafo izay fanaon'izy ireo isaky ny atoandro ny sabotsy ho arantsika ny fanampanjavana sy ny zavanisy tao amin'ny fokontany Amborovia. Tsy voasamba ny fefa matetika ny fikambanana Gasikarana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no tonga tao amin'ny fokontany Amborovia mizara sakafo feno sy ampy ho an'ireo be antitra sy ny zaza rehetra. Misaotra betsaka amin'ny Andriamanitra voalohany, misaotra betsaka amin'ny fikambanany Gasikarana tondra sakafo ho an'ireto biantitra sy zazakamboty aty amin'ny faritra ny Amborovia. Engane nitohy mandrakariva zao fanomezana sakafo ataon'ny Gasikarana zao. Entanina koa isika association isan'ny ambaratonga an'izany sisa tsokajiny
mba anao zao zavatra taon'ny Gaskarana manome fanampiana ho an'ny mponina eto Majunga zao. Ya fiaramiasa amin'ny association Gaskarana hatramin'izay tsara dia tsara le fiaramiasa. Isaky ny sabotsy atoandro no anaovan'ny fikambanana Gaskarana izao fizarana sakafo izao amin'ireo fokontany 4 eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Izay ny amin'iny fa miverina ao arantsika ireo filazana izay voray teto amin'ny radio telenakay. Filazana manjo salamy fahatelo amby roapolo anjiny ny fahaefatra enina dia mandeha mamakivaky lohasaha akaiky ny fahafatesana azy ao dia tsy atahotra loza amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay ianareo avana sy tapaka fa ny ava malalanay Rakotovao Jean Denis comptable retraité tao amin'ny Sarlakos dia natsony ireo ojany aminy teo amin'ny fahaenina amby taonany. Ny razana dia miainga ao an-tranony ao an-tsara mandroso ambany lot 19 parcelle 69 ambany ny bassin amin'ny roa ora tolakandro ary hoentina novambeloma farany ao amin'ny FJKM zona vaovao mialohan'ny tondrana azy any amin'ny fasandrazany any Ambotromanjaka Antananarivo. Izao no solo ny filazana ho an'izay rehetra tratrantso. Filazana olona very. Niala tao an-trano omaly alatsinainy 9 desambra maraina ikantoniana Hortensia mipetraka eny amin'ny fokontany Mahatsinjo ka tsy mbola niverina hatramin'izao. Andeha hividy charbon aty amin'ny vila no nialany tao an-trano raha ny fanazavana ireo fianakaviana. Salama saina tsara izy io, 20 taona, 5 vao 10 andro eo no natongavany teto Mahajanga avy any Fianaratsoa. Iangaviana ary izay mahita azy mba hanatitra azy io ao amin'ny fokontany Mahatsinjo na koa aty amin'ny RTN na iantso ny laharana 034 44 978 88. Manantena ny fiaramiasa antsika rehetra. Lafomba vao makasika ny fankalazana ny zon'olombelona kosa indray isaka ny 10 volana Desambra no ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zon'olombelona. Ho antsika teto Mahajanga manokana tsy dia nisy ny fanamariana n'izay andro maneran-tany ho an'ny zon'olombelona izay. Teny amin'ny fonja fanarenana maro foto kosa nisy ny etsika tsotrotso nanamariana izany andro maneran-tany ho an'ny zon'olombelona izany. Aniseny no mitatitra ny fanampanazavana. Tsy nisy ny etsika fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zon'olombelona ny daty ny 10 Desambra ho antsika teto Mahajanga araky ny fanazavana nomeny tompon'andraikitry ny sosialy eo anivo ny fonja fanarenana Mahajanga no ny toetrandro ratsy no antony tsy nampisany ity fankalazana ny resaka zon'olombelona ity. Ahemitra amin'ny fotoana manaraka izy io raha ny vaovao ray. Ny andro androany 10 Desambra io le andro natokana hankalazana le zon'olombelona. Tsika moa raha malala koa fa nisan'le andro ratsy nandalo teo iny dia ny fonja tsy maintsy manakana be dia be ny fandamina rehetra mahakasika ny zavatra io amin'ny toetrandro ihany koa. Mijery ny toetrandro zany tsika. Io moa vaovao intsika omaly iny dia hoe mbola ratsy ny andro androany dia votena le mesura za karakara hoe aleo aloha ahemitra le fankalazana 10 Desambra. Zay no tonga ny teny am-boalohany hoe tsara ny ampahafantarantsika vahoaka sy ireo rehetra izay nanohana ny reto voafonjantsika ato rehetra fa ny fankalazana 10 Desambra zany dia mihemitra ary tsy misy le izy. Nisy ny lalao famaranana fifaninanana baolina kitra izay nionan'ireo samy voafonja eto amin'ny fonja fanarenana ny Mahajanga ny marainany talata 10 ny volana Desambra. Mbola tafiditra amin'ny etsika fankalazana ny resaka zon'olombelona ity fifaninanana ara-panatanjahantena ity. Mahakasika ny androany fotsiny zany aloha satria ny andro mihitantsika fa ny tsara izy io. Ny lalao baolina kitra final zany ho an'ireo voafonja samy voafonja no natanterantsika tandroany. Ho isy hatrany ny vaovao izay omena mikasika ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zon'olombelona rehefa tonga ny fotoana anaovana azy io araka ny daty izay tapaka eo. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana ambony kosa indray tamin'ny zoma fahenina ny volana Desambra lasa teo no namoana tamin'ny fomba ofisialy ireo mpianatra andiany faefatra avy anivo ny sekoly Le Rossignol toerana fampianarana ireo mpianatra ho sage-femme sy infirmière eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga.
tao amin'ny New Park Resort Ambourvy no nanaovana ny hetsika rehetra. Judith Rakotovao. Papivelona 570 sy infirmiera 70 ireo no navita fianarana tao amin'ny sekoly ambony Le Rossignol eto Mahajanga. Ny zoma 4 Desambra teo no nanatanterahana ny lanonana famoahana azy ireo teto amin'ny New Park Resort Ambourvy. Andiany faefatra nanaraka ny fampianarana tao amin'ny IFSPR na Institut de Formation Supérieure des Paramédicaux Le Rossignol izy ireo. Misalitra ny anarana hoe avitra ka ny filohan'ny Université ny Mahajanga Profesora Tiandaza Dinarali Odilon no ray mpiay azy ireo. Telo taona ny faharetan'ny fianarana, ireto no andiany fahaefatra. Izay eo amin'ny fampianarana ambony ambaratonga ambony ao amin'ny Institut Rossignol zany dia milamina tsara ilay fampianarana ao, ampy traikefa ireo mpampianatra, dokotera sy infirmière sage-femme. Mahafinaritra be ilay fampianarana izay ampy fahalalana tsara ary afaka manao stage izay amin'ny CHU, CSB maro isan-karazany. Hoantsika tanora indrindra izay vao afaka baka teo, aza misalasala manantona ny Institut Le Rossignol Paramédicaux mba hitonga hisoratra efa mandeha efa manomboka ile fisoratana anarana zao mbola mandray mpianatra izy ireo ka manentana antsika rehetra zany mba ho tonga amin'ny Institut Rossignol satria ara-panjakana ny institut. Ny fampianarana tao amin'ny Rossignol moa zany dia nahafinaritra ny mpampianatra efa zadra raha daholo manana traikefa ary izay mpianatra tao amin'ny Rossignol dia tsy ny olona fotsiny tamin'ny cours théorie tany amin'ny fianarana fa ny sitraka ny stage pratique tany amin'ny tombom-toeram-pitsaboana miankina sy tsy miankina tamin'ny fanjakana tompoko. Nahatonga na ny safidy ny filière sage-femme tompoko dia voalohany indrindra angamba dia vocation ilay izy aloha fitiavana manokana dia fahatsapana fa mba ilaina araka ny fitenenana fandraisam-pitenenana nyraisin'ireo manam-pahefana rehetra ny fandimby teo hoe ilaina andriny ny fahasalamana vahoaka izahay dia izay nahatonga nanapa-kevitra ny roso amin'ity lafampianarana paramédicale ity toa. Ny fanentanana ho anareo zandry izay vao avy nahazo baka teo dia aza misalasala manantona ny Institut Rossignol fa sekoly nijoro ara-panjakana ary ekeny fanjakana ny diplôma azo avy ao. Dia ho antsika rairay aman-dreny izay mananjanaka maniry anaraka izany lalam-piofanana izany dia aza misalasala manantona ny Rossignol tompoko fa hitokisana ny Institut Le Rossignol. Tsy mena amin'ny tany sekoly ambony tsy miankina hafa eto Mahajanga ny IFSPR Le Rossignol raha eo amin'ny fampianarana. Misy hatrany ny ezaka atao ny tompona andraikitry ny sekoly isan-taona. Isika eto Boyeny izany hoe telo taona ny faharetan'ny fianarana ny anarana mpianatra izay mivoaka licence androany. Ny faharetan'ny fianarana izay telo taona fa izahay dia efa nandritry ny folo taona zao ny tena ny sin'ny groupe Le Rossignol. Izany hoe efa manana traikefa mihitsy ny amin'izay fampianarana paramédicaux zany. Manana tombony be ireo mpianatra izay avoaka satria miara-miasa amin'ny ministère en santé sy ministère ny enseignement supérieur izahay. Izany hoe manana ny hôpitaly ahafahana manao stage ireo mpianatra ireo. Misy ny privé ary misy koa ny public. Raha marina dia ny tombontsoa aloha dia ny sekoly raha ohatra ka ny orina teto Mahajanga dia nanana ny lalana avy amin'ny ministère ny enseignement supérieur izany hoe manana ny habilitation ny sekoly afaka izany hoe afaka mifaninana amin'ny fidiran'ny mpiasam-panjakana raha efa misy ny recrutement avy amin'ny ministère en santé. Izany hoe izay zao dia efa tombontsoa voalohany anana ny mpianatra izay mivoaka eto satria ny sekoly dia ara-dalàna ary manana fifandraisana ministère ny enseignement supérieur sy ministère en santé dia raha hivoaka eto ireo mpianatra dia afaka miditra amin'ny mpiasam-panjakana ary hoentanina koa izy ireo mba hanokatra cabinet manokana ho an'ny tsirairay avy. Ary misy ihany koa ireo toeram-pitsaboana izay miara-miasa aminay partenaire anay izay afaka mandray manao recrutement ireo mpianatra vao mivoaka eto aminay. Ho anareo ray aman-dreny metraka fitokisana ianareo aminay dia izahay koa manome izay tratry ny herinay hanome izay expérience feno avy aty ireo mpampianatra maro izay mampianatra amin'ny université eto Mahajanga ary manana ireo dokotera maro sy professeur ireo zany izahay ato amin'ny sekoly hanome izay tena tsara indrindra hiezaka ny anatsara izahay ny fampianarana sy ny kalitao rehetra amin'izao fampianarana paramédicaux izao.
eny amin'ny fokotany mahavoky avaratra no misy ny IFSPR le Rossignol eto Mahajanga, sekoly mampianatra ho papivelona sy infirmiera efa zahadrara sy efa manenika ny faritra valo eto Madagasikara. Vaovao mahakasika ny îles éparses na ireo nosy manodidina ny Madagasikara kosa indray, mitohy ny fitakiana izany ataon'ny malagasy ary misy ny atrikasa sy ny dinikasa hoentina anaovana ny fitakiana n'ireo îles éparses ireo. Raha ny fantatra dia efa misy ny anarana malagasy napetraka ho an'ny îles éparses. Fanampanzavana iarana amin'ny Willy Ranomenjanary. Mitohy ny fitakiana ny îles éparses na ny nosy manodidina atao ny fitondram-panjakana malagasy sy ireo vondron'olona izay natokana ikondo amin'ny famerenana ny îles éparses na ny nosy manodidina. Maritra 3 andro ny fivoriana ataon'izy ireo ary atolotra ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara ny efitra tapaka ao anatin'izany. Nanamafy ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement fa fanana ny malagasy ary tokony averina amin'ny malagasy ny îles éparses na ny nosy manodidina. Tsy maintsy resana manomboka izao ny mahakasika fiandriana pirenena malagasy amin'ny Ronosao satria hatramin'izay teo anivon'ny firenena mikambana foana no adina ataontsika ary ny firenena mikambana dia mampirisika jargon frantsay ifampiresaka amintsika malagasy. Sika atao amin'ny alalan'ny finoana publika dia nanokatra izay vavahady vaovao zay tamin'ny fionany tamin'ny filoha Macron tany Paris tamin'ny volana Mai lasa teo. Taorinan'izay dia napetraka ny vomeran'asa ny rotonta iombonana zany ka mazava amintsika ao anatin'izay fa ohatra ny taloha raha misy fivoriana dia tsy azo resena ny fiandrianam-pirenena malagasy amin'ny Ronosao fa nanomboka tamin'ny fivoriana dia napetraka antsika mazava tsara fa tsy afaka mifampiresaka amin'ny zavatra hafa antsika raha tsy mifampiresaka aloha amin'ny fiandrianam-pirenena ny Ronosao dia mazava tsara fa sika dia mifototra amin'ny lalàna raisam-pirenena. Ny azy dia mbola mamerina ny lalàna ny fanjanahantany ka izay rehetrarehetra zay no antony mahatonga antsika mila hevitra maro, mila dinika ohatran'izao mba ahafahan'ny malagasy rehetrarehetra tsy tokotrano io fa mpandeha anjara tokoa amin'ny ezaka ataontsika amerenantsika ny fiandrianam-pirenentsika amin'ny Ronosao. Anisan'ny teraka resabe teto Madagasikara ny fanehoan-kevitra nataon'ny filoha frantsay Emmanuel Macron amin'ny hametrahany amin'ny taona 2024 ny ivitoeram-pikarohany ao amin'ny nosy manodidina. Nitondra fanazavana mikasika izany ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement. Fomba fijery zany zay no azonareo ny firenena dia manana ny agenda politika. Ny ana Frantsa dia avelako an'ny mpitondra ny Frantsa, ny Frantsay zany no manana agenda politika fa ny fantatsika dia zao ny rotonta dia fanaraka fa tsy maintsy resana manomboka izao Ronosao ao anatin'ny dinika ombonana nanaovana azy. Tsy ny fitondrana ireriany ny tokony mitaky ny nosy manodidina fa fananana iarahany malagasy rehetra ny îles éparses. Ny tanjona ho an'ny rehetra dia ny famerenana ireo nosy ireo ho an'ny malagasy. Izay mahakasika an'iny fa namarina tamin'ny sabotsy fa 7 volana desambra teo ny 15 taona nisia ny fiady gasy teto Mahajanga. Etsika maro no noentina nankalazana izany rehetra izany. Anise Rasmandimby. Fanehoana ny aiady eo amin'ny resaka fiady malagasy miaraka amin'ny fizarana maro mpankasitrahana ho an'ireo mpikambana amin'izany fiady malagasy izany. Ireo no nanamariana ny fankalazana fa 15 taona nisia ny fikambanana fiady malagasy teto Mahajanga. Fiady malagasy zany amin'ny fiady malagasy anazay dia taranja sport ara martial le izy zay gasy namorona azy dia masana fanabeazana kapigeny le izy dia ao fanabeazana ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy. Ka ny programme hitandroany zao tamin'ny fankalazana fa 15e anniversaire androany zao dia resaka ara-batana naseho teo
fa ao amin'ny fiady zany misy resaka ara-panahy koa dia misy resaka fitsaboana ara-pahasalamana. Dia ara-pahasalamana teto aloha mbola mipetraka eo anatin'ny mpikambana sy membre anty fiady malagasy ilay izy fa eritreretina ilay izy avoaka kokoa ivelan'ny fianakavibe fiady malagasy ilay izy mbola betsaka amin'ny programme atao amin'izay manaraka zany fananganana toeran-kabine anankiray ohatra fitsaboana sy fitsaboana mahafiady ny fiady malagasy hatramin'izay sy ny ara-panahy izay fanampiana olona mba ho hanana fahaleovantena ara-panahy sy hanana fahiratana ara-panahy. Ka ny vinavina moa zany tahaka izy fanabeazana mba sandrahako kokoa manerana amin'ny faritry boeny sy manodidina satria fa misy any Namakia, any Mahajamba, any Antsohia fa mitera-tanjona ty amin'ny faritry boeny misy petany kokoa no anapatana ny izy kokoa. Manodidina ny enimpolo ny mpikambana ao amin'ny fiady malagasy eto Mahajanga amin'izao. Makasitraka andre mpikambana efa ato anatiny izay tsapa sy hita teo fa mahazo tombontsoa na amin'ny lafin'ny vatana zany na saina fanahy dia araka ny volaza teo moa fanabeazana re izy fitaizana fampivilarana ny maha-olona tanteraka ka manentana ho an'ireo tanora zaza olon-dehibe zay liana sy maniry teo mpikambana manentana mavitrika zany mba ho tonga anatona ny ekôla paritaka eny amin'ny fokotany fa zava-dehibe ary zava-tsoa no tovozina sy atolotry ny fiady malagasy ho an'ny vahoaka zany. Tamin'ny sabotsy fa 7 volana desambra tao nanaovana ny hetsika fankalazana ny 15 taona ny fikambanana fiady malagasy eto Mahajanga teto amin'ny restaurant Le Roche Rouge. Notronony ny talemparitra ny tanora sy ny fanatanjahantena eto Boeny. Mampetsi-po tokoa nahita an'le démonstration nataon'ny ankizy tamin'le fiady malagasy. Tena tsy ambakan'ny firenena hafa satria ny Sinoa zao manana ny kung fu, ny zareo européenne sy américaine manana ny karaté, fa tsika koa tsika malagasy manana an'le hoe fiady malagasy izay naseho an'le ankizy teo ireny ary hita fa tena mendrika tokoa ary mampiavaka azy ao anatin'le fiady malagasy sady mitaiza ara-panahy zareo, mitaiza ara-pahasalamana zareo ary mitaiza ny ankizy koa amin'ny teknika ny ara-martiaux ka mazava ho azy mifandraika tanteraka amin'ny vina izay napetraky ny ministera fitondram-panjakana fohy be de ho tohanana zany reto ankizy reto satria ho reharehantsika eo amin'ny sehatra nasionaly eny maninona moa raha eran-tany tokoa ary moa mba ho lasa sangany dia fiady malagasy ity ka ho taranja iray indray ho any amin'ny lalao olimpika. Koa eto zany zay dia makahery, makasitraka ary mampirisika an'reto mpikatroka ny taranja fiady malagasy reto maleova malasana hatramin'ny farany eo any ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena anohana anareo foana. Koa eto zany zay dia manainga ny ankizy rehetra mba izay liana amin'io taranja fiady malagasy io dia mahazo makaransemaa izy eo amin'ny jeunesse sport dia tafahoana amin'ireo mpampianatra sy mpitaizana ankizy ao amin'ny fiady malagasy. Tamin'ny taona 2010 ny nananganana ity fiady malagasy ity teto Madagasikara. Izay ny amin'iny fa miverina ho arantsika ireo filazana izay voaray tamin'ity atoandro ity. Filazana manjo salamy fahatelo amby roapolo anjiny ny fahaefatra eny na dia mandeha mamakivaky loasa akaiky ny fahafatesana azy ao dia tsy atahotra loza amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandranesanay ianareo avana sy tapaka fa ny ava malalanay Rakotovao Jean Denis comptable retraité tao amin'ny Sar Lagos dia natsony iray ody any aminy teo amin'ny fahaenina amby taonany. Ny razana dia miainga ao an-trano ny ao an-tsara mandroso ambany lot 19 parcelle 69 ambany ny bassin amin'ny roa ora tolakandro ary hoentina novambeloma farany ao amin'ny FTKM azony vaovao mialoha ny tondrana azy any amin'ny fasandrazany any Ambotromanjaka Antananarivo. Izao no solo ny filazana ho an'izay rehetra tratrantso. Filazana olona very niala tao an-trano omaly alatsinainy 7 desambra maraina ikantoniana Hortensia mipetraka eny amin'ny fokotany Mahatsinjo ka tsy mbola niverina hatramin'izao. Andeha hividy charbon aty amin'ny vila no nialany tao an-trano raha ny fanazavana ireo fianakaviana. Salama saina tsara izy io, 20 taona, 5 vao 10 andro eo no natongavany teto Mahajanga avy any Fianaratsoa.
iangaviana ary izay mahita azy mba hanatitra azy io ao amin'ny fokotany Mahatsinjo na koa aty amin'ny RTN na iantso ny laharana 034 44 978 88 manantena ny fiara-miasantsika rehetra. Izay ny amin'iny fa misy ny vaovao tsara ho fantatra avy anivon'ny fiangonana Vahao ny Oloko eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ho arantsika. Ampifaliana tompoko no entina mandrosa tokatrantsika mianakavy manona ny fahasoavana sy ny fiadanan'Andriamanitra ao amintsika rehetra manaraka indray ny fahita lavitra zany ao anatin'izao vaovao izao. Ny antony ekarana eto dia mahakasika n'ilay hetsika izay ho tontosaintsika nanomboka tamin'ny asabotsy teo ary tsy farana ratsy anoany amin'ny faraparany taona anoany zany vao farany tietsika ty anisan'ny tena ngeza be nefa ny fiomananao ho avy sahady ny asabotsy ho avy zao amin'ny 7 maraina eny amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko exa ho fimata pasika Mahajanga be amadika ny orinasa Komama manana loha hevitra tsika mitondra ny hoe lohateny hoe vita ny adiny fiainana miova alohan'ny farany taona. Izy ity dia ataontsika isa-taona satria maro ny olona no misitraka ny fitahian'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra ary ny fahasoavan'Andriamanitra. Maro ny zavatra efa noresantsika mahakasika ny amin'ilay hoe ny zavatra anankiray tonga eo amin'ny fiainan'ny olona dia tsy tonga ho azy fa misy antony avokoa. Raha potika amin'ny fiainan'ny olona anankiray dia tsy hoe potipotika ho azy amin'izao fa nisy antony napotika an'io. Raha rava amin'ny fiainan'ny olona anankiray dia tsy ravarava fotsiny amin'izao fa misy antony maharava an'io. Isorana an'Andriamanitra ihany aloha fa nandalo ny rivodoza nefa ny raha jerena zany ho atsika teto amin'ny fahatropoany aloha zany dia mba isorana ny tompo isoran'Andriamanitra zany fa tsy dia nisy zavatra hoe simba be na ny fandalovan'izay izany ka ao anatin'ny zavatra ohatran'izany no tiako andraisana lesona kely ho ampita amintsika mianakavy hoe ny zavatra anankiray mitranga dia tsy tonga ho azy. Raha hoe miakatra amin'ny vato any amin'ny boro miakatra eny amin'ny arabe dia tsy tonga ho azy eny reny vato reny fa nisy antony. Inona le antony? Nandalo ny cyclone. Dia misy karazana zavatra ohatran'izay zany eo amin'ny fiainan'ny olona tsy raray avy fa maninona ny olona mety ny fiainany dia vetivety eo dia potika, nandeha tsara ny fiainany dia vetivety eo dia rava, lamina tsara ny fiainan-tokantrano ny fiainam-pitiavany dia vetivety eo dia mifakahala miady ary misaraka mihitsy mifampitory eny amin'ny tribonaly. Fa maninona tsy tonga ho azy fa misy antony. Ny antony iray anisan'ny tena hoe ngeza be dia voalohany indrindra dia misy ny atao hoe asana devoly zany izay mitondra korotana. Ny anjara asan'ny devoly moa tsy rehavana dia ny hoe mamono mandringana ary mangalatra. Resantsika zany satria indraindray lany andro eo amin'ny fanomezan-tsiny ianao mametsiny ny hafa hoe nivadiko mihitsy pasterany tena maditra ohatra tsy miraharaha vady aman-janaka laniny amin'ny fisotroana amin'ny fidorohana ny volany. Inona no mahatonga azy manao an'izay? Misy antony ao ary izay antony izay mihitsy zany no fongorantsika raha asana devoly mahazo alolona. Misy ny atao hoe vokatry ny famosaviana mety ho felonana io amin'ny fiainana, tsy ny hoe olona miady ihany fa misy olona mialina fotsiny zany rehefa ohatra hoe tafiakatra amin'ny fiainany anankiray dia ampiasainy ny devoly amodika nylay fiainan'ilay olona misandratra dia tapitapika eo tonga dia mikorotana, tsy ahoana eo dia tonga dia rava le fananana amidy atao antoka potika tsisy ninina intsony, tsy tonga ho azy zany. Miezaka ny miarina ianao dia miarina kely dia mitotongana, miarina kely dia mitotongana dia hoy hoe mila nyity fotoana ity ianao ahafahanao mamantatra hoe inona no mahatonga an'izany fa maninona ny fiainanao ny ohatran'izany. Tapitra lany trosa ny volanao faran'ny volana dia mitrosa indray ianao dia miamitombo tsy misy fiainana mahafinaritra mihitsy. Le karama vao azo dia efa fiasan-doha vao mandray vola ny olona anankiray miaka marona dia efa miasa loha ary miasa saina satria sady miferinaina moka an'le vola ndoha trosan'olona, le trosan'olona koa nefa tsy maintsy aloha satria efa nohanina efa nalaina dia sady manome misy amin'ireny raha kely no omena dia betsaka miamitombo ihany le volan'olona any aminy, tsy hitan'intsony izay iainana. Ny fiainana koa fa varatra zao salazaina hoe miamafimafy ihany ary efa tandindo ny andro farany hoy ny tenin'Andriamanitra dia miaratsy zao fiainana zao. Tsika rehetra samy mahita an'izany fa hoy aho hoe mbola misy ny azo atao miaraka amin'i Jesosy. Amin'izao vanim-potoana izao zany vahaolana tena tsara indrindra, vahaolana ngeza be ho amin'ny fiaina-tokantrano, fiainam-pianakaviana ho antsika mianakavy dia tsy misy afa-tsy ny ao amin'i Jesosy ary eo nitondrantsika fanazavana any amin'ny tranon'Andriamanitra ka izay no anasanantsika zany. Misy eo mety vokatry ny fahotana fa fahafatesana rehetra eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray dia avy amin'ny fahotana. Misy indray ozona avy any amin'ny ray aman-dreny manaranaka tratran'ireny karazana fanamandendehany amin'ny tsibo, fivitosana, sepotra daholo nahafaty azy mianakavy avy any amin'ny ray aman-dreny be any dia miampita
dia ohatrohatran'izany zany le endrika isehoan'ireo karazana fanaratsy a zay mety mamodika sy mandrava amin'ny fiainan'olona fa hoe tombony ho antsika amin'ny fahatongavanao a ny alarobia atoandro amin'ny 12 rahampitso zany amin'ny 12 atoandro dia fotoana angezabe ny rahantsika ao anatin'ny sekoly ny fitahina sy ny fanasitanana fa ny asa botsy ho avy zao a dia manana lo hevitritsika hoe vita ny antiny a asaiko ianao tongava omany de zao ny anjara fotoananao fa manana zavatra tsara ho anao Andriamanitra eto moa na dia anapita biara manatetra ihany a fa hoe tongava eo amin'ny écran eo ny laran'ny telefôna dia afaka miantso ianao raha mila fanampanazavana hitahanao Andriamanitra nisy anao tsy maintsy miova ny zavatra rehetra aloha amin'ny farany taona tahiny tontsika izay mahakasika an'iny fa eo amin'ny vaovao misongadina amin'ny sehatra iraisam-pirenena kosa indray nahafatesan'olona ny fipoahan'ny volcan tany Nouvelle-Zélande ankoatr'izay dia nanatanteraka fionana ihany koa any Frantsa ny filoham-pirenena ukrainiana sy ny filoham-pirenena rosiana ary tao anatin'izany ny fanetrehan'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron ho arantsika ny fanampanazavana. volcan de White Island dans le nord de la Nouvelle-Zélande a pris une cinquantaine de Ny touristes pokatampoka ny volcan a White Island any Nouvelle-Zélande omaly. Ity toerana ity isan'ny manintona mpizahatany betsaka noho ny hatsarany morontsiraka ananany. Dimy amin'ireo mpizahatany ireo no namoy ainy ary betsaka ireo mbola tsy hita hatramin'izao. Roa kosa hatreto no fantatra fa naratra mafy. Efa nidina eny an-toerana ihany koa ireo vonjy-taitra manampy ireo olona amin'ny fahasairanana nateraka ity fipoahany volcan ity. Est trop dangereuse. Tout est cependant mis en œuvre non loin de cet îlot inhabité. Pas d'élection sous la menace et pas de compromis. C'est le message adressé par des milliers d'Ukrainiens à leur président. Nanatanteraka fivoriana any Paris, Frantsa ny filohan'ny Ukraine Zelensky sy filohan'ny Rusiana Vladimir Poutine. Natria ny filohan'ny Frantsa Emmanuel Macron sy ilay chancelière allemande Angela Merkel. Ity fihaonana ity dia noentina nampitsarana ny ady misy amin'ny ireto firenena roa tonta ireto dia ny Ukraine sy Rusia. Natao ny marimaritra iraisana mba tsy hampihitatra ny raharaha eo amin'izy ireo mba tsy hatongavana any amin'ny ady lehibe fahatelo. Samy nilaza ny heviny ny filoha roa tonta amin'ny mahakasika ny tsy mampifanaraka an'izy ireo. Marina fa naharitra 3 taona izao fifaноlanana misy eo amin'ny Ukraine sy Rusia izao. Niezaka nandamina ny filohan'ny Frantsa Emmanuel Macron sy ilay chancelière allemande Angela Merkel ary tapaka taorian'ny fihaonana iny alina iny fa hoesorina eny amin'ireo toerana nametrahana azy ireo miaramila nalefa hiady ary ny volana martsa 24 avy izao dia efa tokony hiala ao izy ireo. Faire quelques compromis mais sans franchir certaines limites. Tapitra ny fotoana ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay atoandro ny talata 10 volana desambra 2024 kasitranatsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany kasitrana ihany koa ny namana rehetra teknisiana sy ny mpanao gazety ny aran'ny sala tamin'ny fampitana ny vaovao rehetra tany amintsika rehetra tany mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompo.